Hivavaka ho an'ity taona vaovao 2024 ity isika. Rehefa vita ny vavaka dia zarao amin'ny olona tianao. Hivavaka tsika tompoko. Misaotra Jesosy nomenao taona vaovao satria mbola tsy afa-po ianao amin'ny fiainam-panahiko. Mbola manana vina, tanjona, planina, antony, programa ara-panahy ho ahy ianao. Tsy afaka nahatratra izao taona vaovao izao izahay raha tsy fanomezana avy aminao. Na ny fahavelomana, ny hery sy tanjaka, ny tombon'andro, ny fitahiana dia fanomezana avy aminao. Ny tombon'andro iainanay dia tsy voavidy vola fa fanomezana avy aminao. Ny ranonorana, ny hazavana, ny masoandro dia fanomezanao. Misaotra indrindra fa tena fahasoavana sy fanomezana avy aminao izao taona vaovao izao. Betsaka ny olona mba naniry izany fa izao no nomenao. Mankasitraka Tompo ô! Tena faly any amin'izay rehetra nomenao. Ny faniriako dia apetrako amin'Andriamanitra ny fifehezana ny fiainako satria Izy no Alpha sy Omega, ilay fiandohana sy fiafarana. Izy no Mpamorona, Andriamanitra mahery Izy, mahay ny zavatra rehetra Izy. Andriamanitra feno fangorahana Izy. Ao amin'Andriamanitra manana fifaliana, fiadanana, filaminana ary fiainana be dia be. Amen. Tahiana mihoatra tompoko a, mirary taona sambatra, taona zina ho antsika, mpanaraka ny pejy a, mitsangàna ka mihazavà. Veloma tompoko.